Voay. Tantara indray miseho nosoratany Zaza tsy ampy taona. Ireto avy no hamelona ny tantara. Edan'i Stella, Romina Miarina Fanahy, Anjara Manitry ny Aina, Nicolas Rabefitia, niaraka tamin'i Davidson Cédric. Nandray feo, Pitika afo. Nandrindra sy nanatontosa, Rima ny fanantenana. Ohatray! Faly ah! Tao laninao daholo ny sakafo tato. Za sy ny rainao anie ka mbola tsy nihinana e. Aiza koa e! Nareo koa anie tokony mba nilaza hoe tsy mbola nihinana e! Za mantsy tena ramaka be ko. Dia inona izao no haninay hozy ianao? Azafady re ry neny fa tsy fananiko anie ny nihinana azy rehetra teo e! Noho ny tsy fahaizan'ny kiboko mionona ihany e! Izany vavanao moa! Ary mikisana ianao andrahoiko indray mandeha ka! Amin'ny manaraka a! Ataovy maromaro ny sakafo dia amin'izay nareo milamina tsara. Fa izao marina ry Faly a! An! Iza indray iny tovovavy nentinao tato an-trano omaly iny? Eh, eh, neny koa izany. Hmm, maninona? Fa tsy mba fier ve neny hoe Sergio ny zanak'i neny e? Tsy misangisangy aminao anie aho ry Faly e. Eny Mila e. valiny aho. Ah, ah, iny re tacos sendra hitako teny an-dalana teny dia nohaniko ah. Mba misy saina ry Faly a. Fa za nga tsisy saina amin'iny e? Dia mihevitra izany ianao fa tsara daholo ny zavatra ataonao? Hum. Iarahana daholo izao fatim-behivavy rehetra izao. Ka tsy fidonanay kosa anie ny bogosy raha neny e. Ianao sy dada ihany no nahatonga an'izany ko. Tokony nataonareo ratsy be aho dia amin'izay mba hendry. Hum, hum, hum. Misy miantso io finday anao io e. Andraso e. Oay, tena hiady ity ry neny a. Allô? Ahoana lty a? Ay! Ah! Mandalova aty hatrany izany dia miaraka e! Ok! Hum! Ho aiza indray izao nareo io? Ah, hitan'i Neny? Hum! Misy asa hitan'i Ady izay hono any e! Ay! Hum! Tsara izany. Tokony mba ohatr'izay anie ny ataonareo fa tsy manenjika an'izao fatim-behivavy eran'ny tanàna izao e! Ka nareo ihany anie io mora taitra ohatran'ny anti-bavy amoron-trano io e! Ny bandy efa mahay mitondra tena dia mbola tezaina ohatran'ny zaza kely ihany ve rangaha? Ka mbola ato amiko ianao dia tsy maintsy feheziko. Ka mazava izany ry neny ah! Mazava be ohatran'ny losola. Hum. Ary aleo amin'izay andeha fa miandry ahy le akamako ka. Dia tandremo indray sao alina be vao miditra ny trano eo. Voaray tompoko ô! Zaza hafahafa mihitsy iny ka. Asa hoe mba iza re no nitafiny iny e? Ny rainy anefa tsy mba nanao ohatran'io mihitsy. Fa dia izy ity lasa jilamboto ity. Hafahafa mihitsy ka. Sady tia vehivavy. Dia ahoana Rafaly a? Mety amin'ilay ihany ve le asa e? Elah mantsy tsy nahitana teny mihitsy hatramin'ny voa nataoko. Ah, le asa aloha tiako e. Fa le madama nandray antsika tao iny koa mbola tiako lavitra noho le asa. Zay indray elah a. Maninona ka? Iny ve lesy tsy efa vadin'olona? Inona ny asana saina amin'izany e? Atao amin'ny fanaovana azy ko. Sady mino aho fa hiadana aho raha miaraka amiko iny a. Mba adinio ihany letsy Rafaly a. Marina hoe manja izy fa tena tsy mino aho fa efa manambady iny e. Ya, tsisy rariko an'izany rangaha. Andao aloha tsika sy ialahy aloha hiala kely eto ka. Za io tena noana be. Aleo etsy amin'ny tablette tsika sy ialahy no hipetraka sa ahoana? Tairo ary e. Azafady anie e. Mba anaovy lasopy anankiroa re izay mitsam azafady e. Milamina kosa ato izany a! Dress, ato indray aloha dia ohatr'izao foana mihitsy ka! Oay le ty e! Rahiaja! Ahoana le ty? Tsy ry lahy anie ty sipa mipetraka etsy ty e! Aiza le ty izany a? Io e! Ilay ty koa lesy ohatran'ireny Ay mipoaka ve? maso ireny ilay ty e. Io mifanatrika amintsika io. Hitako io e. Kay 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 kay. Tena doraintsa kosa izany a. Dia ahoana no atao Rahaja fa tsy loazan'ny mandrevorevy fotsiny eo a. Tsy haiko ny tia. Elah ihany io e. Za hiandry lasopy eto aloha fa efa ta mihitsy ny lasopiko. Ay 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 ay. Aleo letsy anatonako eny io a. Tsy misy mangidy tsy andramana izany rangaha. Lasa Rahaja. Mampime ahy lesy elah Rafaly ka. Zao sipa rehetra hita zao ve lesy dia kotiana daholo. Hum. Manahoana ianao ry tovovavy? Afaka mba miresaka aminao ve aho azafady kely e? Salama ianao. Salama tsara aloha e. Tsy misy olana mihitsy ka. Ay! Misaotra betsaka anao ary e. Hum, ka ento ary ny resakao fa mihaino aho e. Ah, ahoana re izany e? Faly aloha ny anarako e. Izay angamba ny hanombohantsika azy sa? Faly mahafantatra an'i Faly ary e. Ny ahy kosa i Anja. I Anja? Hay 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 hay. Tena mianjaanja eto imasoko mihitsy izany anaranao izany. Tena tsara tarehy be ohatranao koa ny anaranao rahateo a. Aiza koa e. Izany ko. Olona ohatr'izao ve dia mba tsara? Amiko a. Ze bandy tsy taitra aminao amin'izao mety efa maty an mihitsiny. Ianao koa dia mba mahay mampiresaka a! Tena henjana be aloha raha an'ity fampiresahana ity e! Fa hono hoa e, mba afaka mahazo laharan'ny finday anao ve na na ohatra hoe anaranao sur FB aho e? Tena aleo angamba ny amin'ny manaraka e! Sady efa tia tamin'ity koa ange ilay olona nandrasako e! Aiza koa rangahy dia hoe amin'ny manaraka? Eny ary e! Dia manantena izany fa mbola hihaona tsika a! Eny re a! Izay fa lasa a! Mandra-pihaona! Yoo! Tsy le ty e! Nanaikitra indray ny trondro tamin'ity indray nitoraka ity ve rangahy? Tsy kivy amin'izany ialahy Ravaly a! Tsy maintsy azoko iny na ho ela na ho haingana. Aiza ianao vao taitra? Ah, ohatra e. Fa ho aiza aloha neny ity toa mitondra valizy be? Niantso ahy ny rainao dia hanaraka azy aho hono fa mila namana izy. Hay ve? Mm. Tsara kosa izany ko. Dia efa mampitandrina anao aho Faly a. Sao dia maheno an'izany dia hoe atao chambre ny tranoko. Hum, ataovy maheno any amin'ny manodidina fotsiny aho fa mahazo amiko ianao. Ry neny koa izany dia mandefa saina any amin'ny lavitra tsy taka-maso any. Zao zao adinoko hatramin'ny zavatra saiko holazaiko an'i neny teo. Ah, tsy hain'ny rediredinao aho sao tareto ka. Zay fa lasa. Sao dia efa io ivelany eo io koa ny taxi hitondra aho eny amin'ny gara. Bon voyage ary izany neny dia mampamangy any amin'i dada any e. Ie. Dia aza adino ry neny ny mitondra ny voan-dalana a. Ary aleo amin'izay aloha andamina dia handeha ka. Inona moa izany ny atao ato an-trano ato e? Sady amin'ny latsinainy vao manomboka miasako. Tsy aleo manala vazony kely? Tena taraiky be tsika mitsam izany androany a! Hum. Fa maninona raha tonga dia mibaty re? Sa tsika kosa ve ity dia hahita taxi be amin'izao intsony e? Calme aloha bainina a! Jereo ary io mbola misy olona miandry taxi be ko! Aleo mba hiaraka hiandry aminy eto e! Sa ahoana hozy elah? Eny indray ary ko! Sady Rahaja, sady ohatran'ny sipa an'ela ity izy izany e! Ie! Tena sipa mihitsy io ka! An! Aleo lesy jerena tsara sao dia mba Mercedes ihany ny endriny a! Hanomboka indray ialahy Rafaly a! Letsy ialahy koa letsy izany tsy tsy fantatr'ialahy na fanavotana ho antsika ny elo ity izao e! Aa ka! Tonga dia ampiresahako dia hita eo ny tohiny sa ahoana e? Eny ary ko! Manahoana mademoiselle? Salama nareo mirahalahy. Mpinamana fotsiny izay fa tsy mpiray tampo ka! Ay moa! Azafady. Le ty koa letsy tsy. Hiandry bus eto koa nga nareo? Ie, hiandry bus eto izahay io. Itovizana zany kaiko. Ary hono hoa azafady e. Iza moa ny anaran'i mademoiselle raha tsy mba diso? Fanilo. Fanilo? Hum. Fa tena ela be koa izany bus izany androany a. Angamba tsy hisy intsony izy ity. Dia tsy hay intsony izy ity Madame Fanilo. Hum. Lozaka aloha nareo mirahalahy fa haka taxi etsy ampita etsy aho e. Zay a! Aa, eny ary e! Eh, lasa koa lesy izy raha hihaja. Elah ihany no nahatonga an'izao. Dia ahoana lty ny atao ry bainina fa efa miha-alina ihany anie ity andro ity e? Maninona lty raha atao dia tongotra any io a? Eny e, marina tokoa izany ialahy izany. Fa izao an, maninona moa raha matory any an-tanàna ialahy aloha androany alina dia hita eo e. Sady raha bôfy koa ity tsy ao a. Tsy maninona izany ka, mety amiko mihitsy aza izany. Sady eny aminareo koa mba azontsika atao dia tongotra eo amin'ny adiny iray sy sasany eo e. Fa mialohan'izany nefa ity mbola misy mpivarotra izy a. Aleo angamba hividy paty eo tsika sy ialahy aloha andrahoina fa tsy misy zavatra hohanina mihitsy mantsy ao zay ko. Tsy olana izany e! An, ty misy vola ary, ty. Merci anlah. Fa lavitra ihany aloha iny lalana iny na izany aza e! Tsy te hitaraina amin'ny faly aho sao lazain'ny fa kanosa lahy eo ndraika. Zay lesy dia azo ty a! An! Ary andao amin'izay fa tsy. Fa hono ho'aly ty. An! Ary elah ty ve moa izany tsy tena hiova mihitsy e? Hiova amin'inona letsy ry ledada a! Amin'ity fitiavan'lah vehivavy ity. Izao ny ataovy ao an-tsain'lah Rahaja a! An! Matoa aho manao ohatran'izao Dia fitsinjovako an'ireo vehivavy selibatera zay. Raha zany tokoa moa lesy ka maninona? Fa ny zava-misy anefa dia tsy zany e. Fa inona indray ka? Iarahan'lah daholo izao vehivavy rehetra rehetra izao. Fa angaha lesy tsy tadidin'lah le hoe mamerina indroa manan'ny antitra a! Tsy azoko ny tian'lah ambara amin'izany a! Mila misaina kely alah dia azon'lah tsara izany e. Tsy mahay sarin-teny be aho lesy fa hazavao a! Ka zao ary e! Mahatonga miaraka amin'ny vehivavy efa manan-tompo an! Amin'izay ampy fitiavana tsara izy eto ambonin'ity tany ity letsy a! Fandalovana anie izao tontolo izao ry ledada e! Izany hoe raha 50 isan-jato ny fitiavana nomen'ny olon-tiany azy dia ampiako 50 isan-jato izany dia feno tsara letsy a! Tena maika laka! Marina e! Mila mampiasa coco lesy amin'ny fiainana a! Ny atahorako mantsy sao ho azon-doza amin'ny andro tsy ampoizina eo ka! Ialahy koa lesy izany dia maniry loza foana. Zavatra marina anie ity izany lazaiko an'lah izany e! Mivavaka ho ahy fotsiny izao no tokony ataon'lah lesy fa tsy manao teny mikafara ohatran'izany ah! Eny e! Efa mivavaka ho an'lah foana aho mba hiova fa mety mbola tsy tonga any amin'ny Tompo angamba ilay vavaka ko! Ok izay lesy fa sady efa tonga koa tsika ity ah! Tena tsy mandainga amiko ny masoko fa i Anjy tsy mipetraka amin'ny zaridaina etsy itsy. Aleo rangahy hanatona an'iny ah. Manao ahoana i Anja? Salama ianao. Iza moa? Ohatry. Zay ve dia efa adino sahady ny bandy e? Ka maro be nge ilay olona mifanerasera amiko e. Hay ve. Faly ry se a. Faly? Mm. Ay! Zay vao tsaroako. Ary izy mihinana voamanadino a. Aiza koa e. Fa afaka mba asainao miara-mipetrapetraka aminao eto ve ary i Antsa? Tsy maninona ka. Zany e? Mankasitraka ary e. Misaotra betsaka ry Anja. Tena sambatra re izay olona miaraka aminao ity an. Ohatray. Inona izao no dikan'izany resakao izany ka? Ka zany fotsiny e. Hitan'i Anja. I Anja izao a, lafatra be. Aiza koa? Ny tarehan'i Anja Malamalama tsara ohatran'ireny hoditra baranjely ireny. Andray. Ny volon'i Anja malama ohatran'ny volon-katsaka. Ny vatan'i Anja moa izany dia mampite-hitolona ohatran'ireny vatan'akondro ireny mihitsy. Izany ve amin'i Anja dia tsy hahasambatra kosa e. Andray kosa e. Fa asa izany no fahitanao ahy raha ny azoko tsara. Tsy izany ka. Ohatran'ny fotsiny anie izany e. Fa raha izaho aloha no olon-tianao a. Dia maninona? Tonga dia ataoko fady ohatran'ny anabaviko izany mampirafy izany. Hum, nareo lehilahy reto ange mahita lazaina foana rehefa te hahazo e. Lasa poeta tampoka izany. Ka nareo vehivavy koa anie rehefa hita dia mahalasa poeta tampotampoka izany tsy fidiny e. Fa ho ny marina hoa ry Anja, sao dia mba afaka miaraka hisotro kely amiko etsy ampita eto aloha ndry e. Sa tsy mazoto? Hum ka! Ok izao ihany. Efa nitondra rano aho. Hay ve? Hum. Za mantsy tsy dia zatra misotrosotro rano izany e. Ny ahy matetika jus foana no tena fisotroko. Ka ianao nge afaka misotro e! Hum, ok izao ka. Le miara-misotro jus aminao mihitsy no tena tadiaviko fa rehefa ohatra moa hoe rano no safidinao dia aleo izany fa dia omeko mazotoa ianao misotro an'izany rano izany e. Fa izao marina akia. Fa ahoana marina akia le numéro a? Le anaranao sur FB koa mba omeo amin'izay rangahy fa tena efa dodona be mihitsy aho. Tena efa dodona loatra ianao izany ka. Ho eto aty ary ny finday anao e. Ah, soratany amin'ilay taratasy kely ihany aloha fa ny finday ako kay mbola misary izany hatrany tampoka ko. Tena faible be koa kay iny. Izany ve? Mm. Ka aleo amin'ny manaraka izany ko. Eh, ty Anja kosa moa e. Loza ity marina. Tahaka izay nentina ihany ny finday an'i Haja nanaovana zesta teto amin'ny rakialakely teto. Ay, soa ihany fa nisy taratasy kay taty amiko taty. Ay! Ndraso soratako vetivety. Eny akia. Ty ary e. Ao e. Ary tena betsaka kosa. Ay, ay, azafady e. Misaotra betsaka akia ry Anja. Fa aleo aloha handeha fa mbola misy zavatra jereko izay any an-tsena any fa. Ah, izay aloha fa veloma ianao dia tahian'i Jesoa ka. Ndao ary e. Mahatsikaiky kely koa iny bandy iny ka. Ty adalako koa marina. Za ary avy nandeha tongotra ko. Zany iny raha nanaiky niara-nisotro jus tamiko teo dia ahoana? Soa ihany aloha fa efa fomban'ny sipa le mody mihafahafa reny. Dia ialahy koa Rafaly tonga dia mody manaiky hoe aa. Dia ahoana Rafaly a? Dia ahoana lesy e? Inona ny karamantsika androany e? Sa antsika mitsam ity vao avy nandray karamako? Tsy andao lesy hanala azy kely aloha. Inona ary ny blème be amin'izany? Ny vola misy, ny aina matanjaka. Sady Rabofy koa rahampitso hariva vao tonga lesy e. Rehefa iny mantsy no tonga eto dia ohatran'ny tena any Antanimora izany ny ato an-tanànako. Fa ahoana koa izany e? Ka izany ko. Na ialahy voafetsy mivoaka matetika, na ialahy mahazo toriteny tsy mety vita. Ialahy anie ity olona efa miasa e! Tsy tokony hataony an'izany. Fa aty aloha misy bar io aloha io e. Aleo ao tonga dia ao ny hiditra-tsika sy ialahy. Olé ity e! Hisotro toaka ve? Tena sanatria kosa ka! Angaha le ty voatery hisotro toaka a! Manao vitsika kely tsika sy ialahy androany, zava-pisotro mamy zany no fidiana. Aa, za mantsy tonga dia maty vao misotro an'ireny toaka ireny. Ary andao hiditra fa aza mahita lazaina eo ialahy. Aa, lesy e! Oay le ty e! O Rahaja a! Ny masoko ve manjavozavo sa efa nivadika tany ny lanitra e? Fa ahoana lty a? Tena madame Fanilo lty io mivarotra io a! Ah, ie, tena izy tokoa io ka. Andao tonga dia ho eny tsika mitsam ary. Andao ary ko. Ah. Ah, manao ahoana madame Fanilo? Izy roalahy marina. Manao ahoana nareo? Zao e, mba hanalalala hetaheta ato aminareo ato aloha. Hay, ka inona ary izany ny atao anareo e? Maro karazana mantsy ny ato a! Aleo atao zavatra mamy e! Hitanao ihany mantsy fa efa mangidy ny fiainana dia arahana mamimamy kely. Eny ary e! Izay ateriko eo izany dia mety? Eny re madame Fanilo a! Ataovy mamy tsara ohatranao fotsiny madame Fanilo dia efa ok io a! Eny ary ô! Andeha haka latabatra kely etsy aloha izay mitsam. Efa saika hanondrana indray izao lahy io teo a! Fa angaha moa efa nandraman'lah madame Fanilo ko hoe mamimamy ahoana? Fandokafana letsy ireny a! Fa na izany aza madame Fanilo io ity tena manja! Hum, indrindra moa le volony natao ohatran'ny paozina souffleur io, vao maika tena mahataratara mihitsy k'ngahy ialahy ahoana? Ko lesy le ty, mangina amin'izay lah fa efa iny tamy iny izy e! Tena seraiko lesy io Rahaja, tena mbôkôzy e! Mahaiza lesy elah miaina olona efa manambady anie le Mangina letsy elah! Le ty koa letsy! Aleo anaovako azy rehefa kanosa elah! Ary mikorontana be ny ato an-trano ato izany e! Aleo jereko any an'efitranony any ilay adala be iny. Faly ah! Faly! Hay ve fa tonga neny e! Te, te, tsy miteraka koa zany. Inona ary ty matory andro folakandro be ty? Sady Andriamanitra ô! Fa angaha ianao lasa misotro toaka? Ah, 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 oay marina. Tena tsy izaho ry neny no nitondra an'io ah. Hum, fa iza? Ah, i Haja no nisotro an'io. Tamin'ny tsy teto anie neny ka dia tena natory tato foana le namako iny e. Hum, raha azoko tsara izany dia nanao fiainana adalanareo tato nareo. Aa, fiainana hendry, faly hendry. Zay ara no tena hendry be tatoko. Ary mifohaza teo fa aza manakambo vatana eo fotsiny. Euh, fa neny a, Hmm? nga ianao rery no nody tany? Ary aiza dada? Tsy mbola vita ny mission an zareo e. Ay! Za tsy maintsy nody, moa ianao tsy mbola matotra dia tsy azo ilaozana ela loatra. Tsy matotra ahoana fa za ve zazakely aminareo e! Tsy tiako mihitsy izany fiteninareo izany a! Sady manambanimbany be anay izany le fiteninareo. Fa manambany anao ahoana koa aho e! Zava-marina izany lazaiko izany. Raha ny fahitako anareo ity ry Neny a, mety hanaraka anah mihitsy nareo na efa manambady aza aho. Efa zavatra hafa indray izany. Ka zao ary ko, tsy mety matoky ny fahamatorako mihitsy nareo. Ee, karakarao aloha ireo zavatra nentiko ao ireo e. Le ty ry Neny rangaha, le ty androany ihany aho manao an'izany a. Sady ahay moa mbola tsy fantatry Neny fa efa miasa aho. Hum, na fantako ary izany dia maninona? Amin'izay aho tsy manao raharaha be ohatran'izao intsony. Tena leo aho ka. Alohan'ny handeha hiasa maraina ianao no manao raharaha sao mitetitety. Aa, tsy lasa izany ry Neny a, tena tsy lasa izany. Ssss, tena noaviko mihitsy ny simbainareo amin'izany, marina mafy a. Reraka amin'izany aho dia tsy mahavita miasa intsony rehefa any am-piasana. Dia ho voaroaka amin'izany aho. Tsy misy asako saina amin'izany. Raharaha vita ny ilaiko. Ary mitsangàna teo amin'izay hoa. Dia ahoana lty Rafaly a? Dia ahoana e? Ary fa naninona lty elah no tsy niasa intsony a? Efa maro lesy ny fahasoavana miditra amiko ko mbola hiasa inona indray aho? Eny e! Za aza amin'izao manam-bola be ko! Mamboly voky tsy mamboly voky! Efa hita taratra avy aty ivelany koa anie izany e! Jereo anie ny fitafinareo e! An! Amin'le lafo vidy ireny daholo! Tahaky ny inona letsy ry ledada a! Fa zany marina teo ihany e! An! Fa inona aloha ny ataon'lah e? An! Ataovy ny commande dia aza mihafahafa fa afaka tonga dia. Milay lesy elah, eny e, inona moa fa le efa mahazatra hatramin'izay ihany ko inona moa lty a? Ay, ok ary e. Garçon! Azafady hoe! Aa, reto ny commande-nay azafady. Fa izao marina Rafaly a! Ahoana marina letsy raha Hitako anie lty kala sariaka amaly e! Lasa nihena be kala any a! Dia ahoana hozy e, dia ahoana hozy izy tamin'ny laka? Inona moa fa nitantara ny zavatra nanaovan'lah azy izy e! Tena mampalahelo ahy ilay tsy nisiping ka! Marina e! Ialahy letsy tsy! Fa maninona anefa raha alain'lah izy rehefa ohatra hoe mampalahelo ny fo kelin'lah e? Aza miteniteny foana letsy e! Fa miteniteny foana ahoana e? Za zany tadiavin'lah hitantavana ny sisan'lah fotsiny e! Azafady kosa! Ka tsy misy azoko atao intsony anie ny amin'izany e! Sady amin'izao aho efa miadana. Vola misy, ny sipa tsy lany. Sambatra aloha lah raha izany. Za aloha tena sambatra mihitsy e. Sady io koa anie lty Rabofy Zabaina ihany no nahatonga an'izany e. Tsy azoko lty izany e. Raiso aloha ireto sakafo ireto fa tsy. An. Misaotra namana. Eo. An. Matsiro koa lesy zany sakafo zany ka. Tena matsiro fa zao ry ty. An'ity hotely ity. An, fa zao a. Avereno hazavaina mihitsy aloha ny zavatra tian'lah tenenina teo fa tsisy azoko anie ny zavatra nolazain'lah. Hay moa. An. Zao an. An. Ny hadalan'i Rabofy sy Rabainina ihany hoa no nahatonga ahy bogosy be ohatran'izao. Aiza moa ny sipa no tsy ho tara amiko daholo. Hatramin'ny vadin'olona aza anie ty ka vao mahita sy ampiresahako dia tsy maray lamba mihitsiny e! Ol ty Rafaly e! Inona foana e? Sao dia mba manao ody fitia ary ialahy ty e? Dray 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 dray. Tsika indray tsy manao amin'izany Rahaja a! Tena fady antsika izany. Ny antsika mihitsy ny bogosité no tena miasa. Sady olona mivavaka be ohatr'ahy izao ve lty dia hanao an'izany a! Iza moa no mahalala ko? Efa maro ihany mantsy ny zavatra miova amin'izao vaninandro iainantsika izao ko! Elah mahita lazaina tsy. Sady raha zany manao an'ny ody fitia ody fitia an'lah zany dia mety ny vehivavy manerana an'izao tontolo izao mihitsy aza tara amiko daholo. Aza mba dedaka eo letsy a! Marina letsy zany Aiza koa lesy misy an'izao fa tsy elah lesy dia mampime tsy. Ao alefaso reto fa tsy. Ka eritreretin'lah hoe ny courant plus ampiana moins. Inona ny vokany? Tsy voltage tonga dia mibofaka be. Mafy elah raha izany e. Tena faly be aho ry Anja fa nanaiky ny fitiavako ihany ianao a! Zany e! Eny hoa! Zaho koa nge faly e! Misaotra betsaka akia ry malala ny foko a! Tena tiako an ianao ty! Zaho koa nge torak'izany e! Izany ô! Io! Fa zao ry Faly a! Ahoana akia? Dia tena ho tanterahanao amin'izay izany ilay teninao tamin'iny? Teniko hoe ahoana moa izay azafady? Ilay hoe raha miaraka amiko ialahy dia tsy hampirafy izany? Hay moa niteny an'izany aho moa e? Eny hoa! Hay ve, aza matahotra ianao fa tanterahako iny e! Raha izay iny foana re tanteraka. Tena marina? Eny hoa! Tsy hijery vehivavy ankoatra anao intsony aho e! Na mandeha an-dalana na matory an-trano. Ianao ihany no ataoko ao anaty masoko. Na mamanay aza tsy jereko mihitsy rehefa mifanena amiko e. Ianao koa aloha. Maninona aloha e? Tena mahita lazaina. Ka ianao ihany no mahatonga lasa be filaza be ohatran'izao ko. Inona izao ny idiran'ny mamanareo amin'izany ka? Misy idirany mihitsy izany ka. Tsy lehilahy mihitsy ny mamanay fa vehivavy. Tena entiko hanaporofoana aminao ny fitiavako anao koa akia ny tena marina a! Indray ary ko! Ary rahoviana izany aho no entinao any aminareo? Aza mbola maika amin'izany kosa akia ry Anja a! Fô izao kosa ve tsika niaraka dia hoe ho any aminay sahady? Sady ndry nge raha mankany aminay angamba dia huh! Tsy te hiverina any intsony ndry! Aa fa ahoana? Izany mamanay izany anie ry Anja tena humm. Maninona e? Rehefa miteny izany ohatran'ny olona mpivaro-damba eny an-tsena mihitsy e! Mankarary sofina be. Izany ve ry Faly? Humm. Sady amin'izay a, mbola ampiana an'ilay toriteny lava be tsy mety vita ireny. Izany ka tena mankaleo e! Ka za nge tsy maintsy ho any foana na misy an'izany na tsisy an'izany e! Eny e! Tsy maintsy ho any foana anie ndry na ny misy an'izany na tsisy an'izany e! Fa za mbola tsy te hoe fa andraso marina aloha alamiko tsara izy ary e! Dia rehefa milamina izy a! Dia mankany ianao! Humm, mety be izany. Faly a! Ahoana? Ohatry ny hoe mijery aty amintsika foana hoa itsy tovovavy itsy e! Aiza izany e? Itsy ampita itsy e! Oay le ty e! Tena kiala narindra io! Inona koa ary ny ataon'ity aty e? Dia amin'ny fomba ahoana koa izany ny nahalalany fa aty aho? Variana be nge faly izany e! Angaha misy olana? Aa, tsy misy olana ka! Milamina tsara ary ko! Kay, ay, ay, ary kay misy olana tampoka indray ny kiboko ry Anja. Misy inona? Ay, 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 ay. Eh, Faly, eh, inona mahazo anao? Ah, oh ry Anja, tena mila mankany amin'ny WC public tsika fa marary tampoka ny kiboko. Ay! A- Ao ary e, ao me- ao mitehina amiko. Ao. Ao, dia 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 mitsangàna moramora dia ndao. Andao, andao. Inona ary ty mahazo anao tampoka ty? Andao haingana fa tsy tanako intsony ty ry Anja fa latsaka Ao ange fa ty mandeha e. haingana Ay, e. Ao ary e. Tena mafy ry ty lah! Hay ve nisy an'izany omaly e! Tena henjana aloha lahy. Ngah tsy loza hozy ialahy fa raha tsy nanao an'izany anie ary bainina angamba dia tsy haiko intsony ny zava-niseho teo e! Tsy maintsy nanao mody narary kibo kely ny bandy. Mafy aloha lahy, tena marina izany e! Io lesy tsy ampafiry ny film efa natao ah! Zay koa rehefa te hanao ny mariko. Tsy maintsy mitady hevitra mba hahatafita. Ie, fa hono hoa lty, dia ahoana marina izany lty ny an'i Lasy Narindra ka? Raha ny amin'iny indray angamba, tena tsy manantena ny hitohizan'izany intsony angamba lty. Dia nitombo isa indray izany ny sipa nampitondrain'i lahy fahoriana ko inona moa izany? Narindra koa ve hozy ialahy dia hitomany amin'izany e? Sipan'Ambohimanarina anie iny e! Tsy atoro voanjo adino iny. Any indreny raha iray no lasa. Folo manantona. Tafiaraka zany lisany ko. Elah bandy nitosy, izy sipan'Ambohimanarina. Samy manana ny hanitra ho azy letsy zay ah. Sady tsy misy asako saina amin'izany koa letsy e. Ray mipitsika koa ny ahy folo misisika e. Eny hoa, fa tandremo ihany letsy Rafaly a. Sao hitan-doza izao zavatra ataon'lah izao ka. Ialahy ity ity tena manahaka an'i Tena Ramamanay mihitsy a. matahotra ako a. Be sermona. Ah! Fa ahoana marina angaha moa ny graman'i Lararivo io e? Ohatran'ny hoe mihaona amin'i Madame Fanilo mantsy aho Rariva dia... Ataovy resaka matotra letsy le. Za anefa miasa anie ry ty Rariva e. Ialahy ihany io ko. Zay mihitsy anie ry ty ny antony nialako tamin'ny asako e. Tsy misy iainana mihitsy ny fa dia miasa foana. Zao aho milamina tsara afaka manao fotoana amin'izay olona mba tiako tiako. Ah, aleo rangaha amin'ny manaraka aho mandeha fa tena ty Rariva ty tena tsy pince aloha. Aleo hiasa amin'ny bandy e. Eny e, mazotoa lesy ialahy miasa a! Fa ny hafatrako amin'lah dia hoe Ah. ialahy koa mba midedava ialahy sipa amin'izay fa tsy ialahy ohatran'ny sarom-bavy tsy Sady ialahy mila miaraka amin'ny sipa rehefa miaraka aminay fa manimba isa fotsiny letsy e! Mbola ho avy lesy zany fa aza matahotra elah a! Elaisany koa mantsy sady efa manimba isa mbola mandany labozia ihany ko! Le ty koa letsy efa hoe efa ho avy zany fa aza matahotra elah a! Miandry aho e! Fa alohan'ny hampisehovako an'lah anazy aloha dia afarana tsara izy aloha. Ha! Inona koa izao no dikan'izany? Ka elah efa tsy atokisana tsony e! Zay indray tsika izay a! Hiafaran'lah io mbola hanao an'izay fomba fiteny izay a! Fomba fiteny hoe ahoana ka? Aoka izany resaka izany lesy loha any a! Sady hiala koa za fa mbola handeha hiasa e! Sira rangalahy! Ok ary e! Vady be ankamatatra tsy. Neny a! Neny o! Azafady kely anie Neny aty e! Ho avy e! Misy inona ato? Neny koa izany ka! Sa tsy mba azo antsoina mihitsy ny Neny? Azo ka! Fa efa tia ne ahy e! Inona no ilavanao ahy? Zao ry Neny a! Inona re ry Neny no ataoko fa dia tena lasa tia vehivavy be mihitsy anie aho tato ho ato izay e! Ohatra! Zany no mahavoa anareo ko! Mampihomehy ahy mihitsy ity enao ity ka! Za mba mila soso-kevitra aminareo dia fimehezana sy fatapahan-tsinay fotsiny ve rangaha nareo nasetrinareo an'le bandy? Ka io anie miankina amin'ny sainao ihany e! Mila ianao mihitsy no miezaka. O ry neny a! Hiezaka ahoana indray e? Fa tsy efa miezaka foana ve aho fa tsy mety mihitsy le izy e! Dia izay no mba ilaiko vahaolana any aminao io. Ny hitako izao dia mila mivavaka ianao. Mivavaka? Tato ho ato izay mantsy ianao an, tsy mba nandeha am-piangonana mihitsy. Neny a! Ahoana? Tsy any ve ny vao may hampirongatra azy e? An? Fa, fa angaha moa ianao hanao inona rehefa tonga any? Hivavaka anie no ataonao any ka hampirongatra inona ahoana? Mba alefaso lavitra ny saina rangaha a! Tsy ho zakako mihitsy ny hahita an'ireo tovovavy mihaingo tsara any am-piangonana ireo. An! Tena soso-kevitra hafa alefa ka! Ka ny fanahinao mihitsy anie no mila diovina e! Izay no mahatonga ahy miteny an'izany. Fa raha tsy mety aminao moa dia tsy haiko. Eny indray ary e! Raha neny koa izany tsy. Ao fa hodinihana indray ary izany ko. Fa izao koa. Maninona raha mankany ambanivohitra aloha ianao? Ambanivohitra? Any mantsy tsy ahitana an'ireny tovovavy mihaingo be loatra ireny dia tsy mety tsy hataitra anao. Aa! Rehefa tsy hanome vahaolana tsaratsara sy ihany ianao dia aleoko mijanona eto ihany ka. Ny tena tsy itiavako an'ilay mankany koa mijaly be loatra. Na ny laoka na aza anana foana matetika. Tsy vonona hiova mihitsy ianao raha izany ko. Ary aleo aho handeha hanao ny raharahako fa ny anao kay fandrebirebena ahy fotsiny. Misaotra betsaka ry Neny malala a! Misy raisina izay rehetra voalazanao teo. Aa, andeha hiodina kely koa aloha ka! Izay ataonao any e! Efa reraka aho mananatra anao fa tsy raharahianao mihitsy. Izao ka hatramin'ny asa ara nariana noho ny fitiavana rendrarendra. Aleo aloha haka fy fiainana ry Neny fa mbola tanora a! Amin'izay rehefa manambady dia hendry tsara satria efa leo fiainana! Mazava? Izay ataonao e! Zaza maditra tsy. ity ah. Zany ô! Hum, sady aty isika tsisy mahita. Tena nisafidiana manokana mihitsy ny akia ny toerana calme sy tsisy mpahita ohatran'izao ah. Hay! Hum. Ka inona ary hono ny vaovao e? Nga moa akia dia misy vaovao ny avy aty amiko ah. Ny avy any aminao izao no andrasana ko. Zany ah. Mehezan-dry fotsiny moa izay ko. Atao ahoana e? Fa faly aho. Ahoana akia ry tsy faly a? Ay faly kamiko e. Ianao ve mbola mahita hoe mifanentana tsika? Tena mifanentana tsara mihitsy ny tsikako. Sady ianao koa tena mbola tanora kely ohatrako. Izany ve tsy hifanentana? Eny e! Fa za nefa ry faly efa manambady anie e! Ah, maninona? Hum, dia nefa ianao misisika be niaraka amiko foana. Efa azoko sary an-tsaina ihany aloha e. Eny e, fa tsy maninona fa tsy manakana ny fitiavako anao raha izay resaka vadivadinao izany e. Hum, sady manaraka izany an. Inona indray no mbola misy manaraka koa e? Mbola misy. Ah, inona indray? Ny vadiko tena saro-piaro be mihitsy. Fa iza koa nefa izany vadinao diso saro-piaro loatra izany e? Any izy any e. Aiza e, nisy fotoana mantsy za nandalo tany an-tranonareo dia tsy nahita an'izany vadinao izany mihitsy ko hoe misy vady ahoana indray. Hay moa mbola tsy notantaraiko anao marina. Mm. Chauffeur ana taxi-brousse national izy. Dia tsy mijanona matetika ao an-trano fa mandeha foana. Hay ve? Izay no tsy nahitanao azy tamin'iny. Mm. Izany anie no mahatonga anay tsy mbola manan-janaka foana hatramin'izao e. Tsy vao mainka ary ve tsara be izany ry Fanilo a! Fa ahoana? Za eto izany vonona hanome zanaka ho anao. Raha ohatra hoe mila zanaka ianao izany. Ah, matahotra be ary faly aho. Ianao raha mampatahotra anao amin'izany e. Ataontsika miafina tsara io dia milamina akia. Eny ariko. Dia ahoana izany? Manaiky ny hiaraka amiko izany ianao dia omena zanaka? Eny re a, manaiky aho. Hay kosa, mba izay ahay mba teninao fa tsy be sermona sy watawata eo. Efa amin'ny sivy alina ve dia mbola tsy tonga foana faly e. Amin'izay antsoina dia mi-sonner libre fotsiny ny findainy. Tena lasa miha-maditra mihitsy iny zanako iny ka. Ilay rainy tokony hibetroka azy koa moa ity mandeha lava. Hmm. Aleo aho hatory fa tsy hahavita hiandry azy aho ka. Tsy ho henoko eo foana ve izy rehefa mandondona eo? Faly ah. Mila miresaka aminao aho. Hoe resaka ahoana indray izany ry Neny a? Fa taiza moa ianao no tsy nody tamin'ny alina? Niandry anao aho hatramin'ny sivy alina nefa dia tsy tonga ianao. Ny finday anao amin'izany antsoina amin'ny sonne libre fotsiny. Hay ve izany e? Za ange ry Neny mbola nanana programa niaraka tamin'ny sipa izay e. Hum. Taraiky be aho dia tsy maintsy tany amin-dry zareo no nivahiny. Tena efa mananao foana mihitsy ianao ity ry Faly a! Oh, Marina Neny e! a! Izany anie ka sipa tsy mampigadra intsony e! Tsy misy atahorana izany. Anaka! Inona? Tsy sasatry ny miteny anao foana aho. Ie. Mitampoka anie hoa tsy mahalehilahy e! Neny hoa aza dia matahotra be ohatran'io fa jerry anie ty nareo lasa mahay kozatra kely. Sady za koa anie efa olon-dehibe ra bo- ra neny e! Mahalala tsara ny zavatra azoko atao sy ny tsy azoko atao aho. Eny ariko. Fa ny mampalahelo ahy dia tia ianao manomboka tsy mahavita mikarakara ny vatanao intsony. Aiza koa e! Za aza bogosy be ty ve dia inona koa no tsy mahakarakara vatana eo fa dia mahita lazaina foana ry neny. Ka jereo, jereo ny efitranonao e! Tsy ohatran'ny taloha intsony ny filaminany ao. Variana amin'ny vehivavy loatra ianao. Miova foana io ry neny rehefa manambady ah. Ianao mantsy mahita valy ahy foana rehefa mba miteny aho. Aa, nareo koa rangahy tena be teny loatra ka. Mba omeo vola any aloha aho raha misy any amin'iny any fa tena maina be aho io e. Vola atao inona indray izao izany? Ataoko frais fotsiny ry a. Ho any amin'ny haja io fa misy zavatra horesahako kely amin'lery izay. Aa ry Faly a, ary miverena amin'izay ianao mitady asa fa tena henjana ity ka. Tsy hiantoka vola anaovanao plaisir aho. Eny e! Rehefa tsy hiantoka koa nareo dia aleo aho zany hitady asako. Sady izany koa anie ny anisan'ny andehanako any amin'ny atsy e. Ty ary e! Io sisa ny taty amiko taty. Tsy manana ankoatran'iny aho a! Misaotra betsaka ry Neny a! Zay anie le tsy hahafozako an'i Neny ity e! Neny a, azafady a, azafady aloha fa ty miantsa amin'ny finday-ako ty mihitsy angamba lery. Oay le ty, hay kay tsy izy kay. Allô? Manahoana ry? Ie. Eny akia, aleo fa handalo any aho zany zao dia zao e. Zay ary e. Rehefa avy eo zany a. Ok, tamy aho fa aza maika e, aza maika fa aza mikorapaka. Ok. Hum. Dia tsy mba mahalala menatra an'ity reninao mihitsy ianao. Vinantinao ihany anie izany e. Dia inona moa ny hamenatra anà amin'izany? Hay! Ka inona no tsy hitondrana azy aty raha izany fa tsy lalalaovina any amin'ny sisisisiny any ny zanak'olona? Ô ry Neny a! Ahoana? Nareo ty tena maika ka! Eo hoa lazainareo fa maditra, dia izao indray asainareo mitondra azy aty. Mbola ho avy izany fa aza matahotra ianao e! Aa, izay fa lasa ry Neny a! Dia aza alina be any ianao e! Eny ô! Ka ahoana akia ry malala ny foko a! Salama tsara ve aloha ialahy? Eny e, salama vatana saingy marary fo. Marary fo? Fa angaha ianao misy aretim-po? Ianao ve tsy mahalala sa mody tsy mahalala e? An, tena tsy nahalala an'izany mihitsy aho ka! Vao androany aho no nahafantatra hoe hay ve misy aretim-po ity malalako ity e! Hum, za mba aza anaovana an'izany ry Faly a! Jerenao ity. Aiza? Ito sary amin'ny publication ity. Ao e! Io e, io. Ah! Ary tena misy olona manao sangy ratsy mihitsy amin'ity tambazotra serasera ity a! Hum, ny olona manao sangy ratsy sa ny olon-tiako mihitsy no mpanao ratsy? Aa, tsy mpanao ratsy izany aho. Tsy misy an'izany ka! Sady za anie efa fantatrao ihany fa olo-malaza e! Mpanao tantara, olona hangataka nanao selfie tamiko mihitsy io. Tsy haiko fa henony tamin'ny radio hono aho dia dia tsy haiko hoe ahoana no nahafantarany ny tarehako izany. Izany moa izy io? Izany ka! Zary faly aza isarianao adala a! Tsy misary adala izany aho akia! Ary efa niresaka tamin'io sipa io aho. A! A! Izany e! Inona mampiakanankana anao amin'izany? Ka ka le hoe ianao niresaka tamiko hoe sipa samy sipa ve dia miresaka? Dia eo indrindra tsika izao. Nilaza tamiko izy fa miaraka nareo. Sady raha izao paozin'ny sarinareo izao kosa ve aminao dia selfie e! Sao dia tsy hainao akory ary izany atao hoe selfie? Lainga izany ry Anja a! Na za ary tsy mahalala ny oko. Izao ary a! Ho antsoiko io sipa io dia hifanazava isika. Efa azoko hatramin'ny laharana finday mantsy. Aa aa kosa ry Anja, efa miteny aminao aho fa olona tsinontsinona ko ahy io, ianao hoa mba aza sarotra tenenina ka! Sa lasa tsy matoky andray ve ianao? Hum, taloha aho natoky anao ry Faly fa tsy amin'izao intsony ah. Tsory ny marina ry Faly ah. Za ange tsy hamono anao raha milaza ny marina ianao e! Hum. Miala tsiny aminao ary rakialakely fa za indray dia tsy hilaza ny marina eto izany ah! Tsy te ho afa-baraka eto ako. Izay fomba ialana eto haingana aloha izao no mila jerena fika. Inona izany ilay mahalasa saina anao io? Sa efa mandinika ny lainga fafy amiko indray? Zao ry Faly a! Aleo atsahatra eto ny amintsika. Ah, i Anja. Tsy mahavita intsony aho. I Anja, tsy mahavita inona intsony ianao e! Ah, za mbola mahavita ry Anja moa. Mahavita inona e? Inona ary ity e? Za anie ka tena tia anao kosa ry Anja e. Ah, tsy mila voay aho ry Faly a! Tsy le, tsy e. Ampy ahy izay. Erahana daholo izao fatim-behivavy rehetra izao. Mifona moa ry Anja a! Aleo fa hiteny ny marina ary aho raha ohatra hoe izay no tena hoe problème be anao e. Hay hibaboka ihany? Tena mibaboka aho e. Ka ho ento ary ny fanazavanao e. Hitan'i Anja a! Izao ilay izy e. Ary haingana e. Marina fa tena niaraka tamin'iny olona iny aho. Ary efa nisaraka mihitsy aza izay ko. Nisaraka inona koa e? Tena nisaraka mihitsy izay ka, efa tena tsy miaraka intsony izay, tena marina izany e. Sary efa ela be io, fa fantany ankehitriny hoe manana olon-tiana tsara sady tavy no mivolona ohatranao izao aho dia mbola te hiverina angamba izy dia te higafy fotsiny ko. Mbola lainga ihany izany zavatra tantarainao anah izany e. Inona ihany ary ny tsy Na ny lainga aminao angano e. aza mbola misy marina. Ary mandehana ianao mivoaka ny trano ka, marikoriko. Dia aza mifampitaditady intsony. Tsy mila anao aho. I Anja moa e. Eny ary e. Dia aza adino ary fa mbola feno fitiavana anao ny foko. Aza mieritreritra an'izany intsony e. Dia mitedava ihany koa voyelle mitovy aminao. Tsy mila voyelle fa ianao no tiako e. Voya voya sipako, firy no efa naripako, fandriko ny tô mbola tsy hitako fa taiza foana. Zao raha hihaja. Tsy nampoiziko be kiretaka be ohatran'izao lesy ialahy ty ka. Sipa iray ve lesy dia hampitomany an'lah? Tsy ampifiriny miaraka amin'lah anie lesy zany e! Ka tena tiako kosa lesy raha i Anja. I Anja iny lesy tena paran'izay vehivavy tena tsy foko a. Tsy mahafoy kosa lesy a. Tsy mimehy amin'lah le mitomany aho fa tsy. Tsy Avy amin'lah daholo lesy ny nahatonga an'izany fa tsy avy aminy akory a. Elah no te ho voay be eo. Elah Allah daholo ny eto an-tanàna rehetra rehetra. Zao le hena tena tian'lah mihitsy ity no tsy azo an'lah tsony. Elah zany dia ny fandatsana ihany no mba hain'lah fa tsy mba misy fanampiana akory na dia kely aza. Ka tsy hitako anie ity izay nampiako an'lah amin'izany e. Zavatra efa vita izany. Eny e! Mahazo tsy manampy elah ary marina daholo ny voalazan'lah fa zavatra efa vita izany ary tsisy azon'lah nampiana anah. Za mihitsy no tsy nahay niaina. Fa nahita hevitra ihany ary aho Allah e. Ahoana e? Maninona moa raha makany tsika mitsam dia za no miresaka aminy e? Zany ve lty? Zany hoe hifona any aminy zany tsika. Hay ve e! Tena mety lty zany a! Ary aleo aloha fafako ihany ny ramaso raha izany ko. Ao ampiako elah hamafa azy ary e. Eto lesy mbola misy mirotsaka eto amin'ny tavako eto a. Tokony sao dia sao ihany zany tsika mitsam dia makany ko. Fa andraso aloha e. Mila régime kosa aloha za a. Aza be suspense be ohatran'izany. Tsy maintsy hanao préparation ara-panahy mantsy aho alohan'ny miresaka aminy. Eny e, sa aza matahotra letsy elah. Raha régime izany ananantsika e. Faly anie ty e. Tsy mpandiso fanantenana olona izany lesy tsika. Eo dia mandainga eo koa elah. Inona ny lainga amin'izany? Iza le vao nidiso olona fanantenana teo? I Anja moa le izy teo? Hay moa, ka zavatra samy hafa kosa anie lty izany e. Sasanangy samy manana ny azy. Aa andao aloha ity atao le mission de rehefa vita de omeko ny régime lavatsy. Hay! Hiomana vetivety ary aloha de lasa tsika e! Fa sotroy aloha ty rano ty e! Za efa tsy maninona intsony lesy fa ataoko inona rano a! Sotroy fotsiny aloha e! Jus de risque iny e! Amin'izay izy a tonga de malemy eo anatrehan'lah. Ao ary e! Euh! Zay zao de maninona? Zay e! Hiomana aloha za de lasa tsika e! Ok letsy ry le dadabe a! Ary mangidy be koa zany rano zany a! Te handoa be. Fa lasa aiza indray ary ilay adala be iny? Hatramin'izao dia mbola tsy tonga foana. Efa roa andro izay izy no tsy nody. Tena tsy haiko intsony ny hanaovako azy iny ka. Andrainy koa ity mbola tsy tonga avy any amin'ny faritra ihany. Hum. Aleo andeha hahandro sakafo atoandro aloha fa miha atoandro ihany ity andro ity. Ah, ka zao no ato andianay ry Anja. Ahoana? Miangavy anao mba hiverina amin'ny faly ianao. Hum. Sao dia heverinao fa zazakely ary aho e? I Anja mboy e. Io moa akia. Mbay ka. Mifona ka. Mifona aminao fa tsy tanteraka kosa ny ny olombelona e. Andraso aloha avoakako le baiboly ato aloha a. Azafady kely a. Tsy fiangonana akory ny tranoko. Ka mila mivavaka kely aloha isika alohan'ny hiresahana ry Anja. Zay indrindra ry Anja. Ao mba hivavaka tsika akia. Oh, mokia, raiso ny fonako ry Anja Aha, mba ianao e. Efa hiova ny ary Anja e. Za Zao kosa faly nefa ah. tsy haditra intsony e. Aa, mangina mihitsy aloha. Ao ary. Na hitondra an'izy eto anatrehako ianao a, dia tsy hiverina aminao izany intsony aho. Andry Mazava. kosa akia. Sady ny marina efa manan'olon-tiana koa ary mahasolo anao tsara. Ka zao ary andrasa aloha, andrasa aloha, milamina aloha nareo roa e. Tsy mety aty izany manan'olon-tiana tamiko izany ity a. Ka zao ary e, milamina nareo aloha, omeko dimy minitra nareo roa kely. Ohatray. Sao dia adala koa ary ianao. Hum, tsy manana dimy minitra holaniana amin'io izany aho e. I Anja. Aa. Be mihitsy mivoaka mba ianao Eny ary e. Tsy raharahako. Oka aloha nareo, eny ary e. Andeha ary zahay a, fa aza adino anefa fa tia anao foana io rahalahiko io. Marina izany ry Anja. Mandeha any e. Tora Ivato aho raha manaraka azy any. Averiko ihany koa fa efa manan'olon-tiana aho ah. I Anja moa e. Ah, aza mifanontonona anarana ry anona. I Anja. Andana mivoaka any e. Dia tena hoe tsy misy famindram-po intsony mihitsy ve izany ny amiko e? Tsisy, tsisy. Sa ny hafaty ahy mihitsy ve no tadiavinao ry Anja? Mifatesa hisotroana kafe. Mazava? Tsy vanona kosa izany fiteninao izany a. Ilay fiteninao Ka tena tsy mety mendrika a. ny olona voay ohatranao izao izany e. Ary lasa amin'izay rangahy fa mandoto ny tranoko a. Anja, i Anja. Mandehana rangahy fa tsy mitakisikisina eo ale. Andao lesy hiala. Kay ndao e, mbola ho avy ny andro iray e. Dia ahoana no atao raha hihaja fa ny teknika nalefanareo aza no tsy mandaitra? Izany raha tsy tena ho faty mihitsy aho. Tsy haiko intsony e! Na za koa aza anie ity tena lasa ihany ny saiko hoe inona ny atao. Ah, tena tsy ary intsony lesy izany ah. Efa ho faible ny batterie-ko. Aza misary gaigy letsy ah. Hamono tena izany lah? Tsy maintsy izay ny hiafarany raha ohatra hoe tena tsy zakako intsony iny sipa iny e! Andao aloha tsika mitsam hisakafo ato ka. Tena ohatran'ny noana be koa aho izany ka. Ah, ialahy lesy aza saikanina fa za tsy mahinana. Ndana raha hinana rery any e. Andao fa tsy le ty koa lesy le ty. Ah hoa tsy hinana. Sady za koa le gaga e. Elah mbola manana sipa bobaka be nefa de iny ve lesy de akarary fo an'lah eo le ty e. Ka hafa kosa anie le ty Anjy e. Hafa mihitsy izy. Sa avelao any amizay lesy zany resaka zany fa aleo hanina no hanina de ndao atao Tsy commande fa. hinana ah, tsy mahalala teny gasy. Le ty koa lesy Zeno le ty mihinana e. pazy ataoko amin'ny teny frantsay rehefa tsy azon'lah. Ohatrizay. Fa nga misy fahoriana ato an-trano no toa manao lamba mainty be ty ianao? Nareo ary mbola velona ko fahoriana inona e? Ka ty ianao misaona no mahagaga ako. Fa misy inona Faly a? Tsisy ininona e. Eny e, misy ininona kay. Tsy maintsy lazaina ihany moa izy ity ko. Tratran'ny ady lehibe faharoa aho Raneny a. An? Ady lehibe faharoa? Hum. Tsy azoko. Hita mihitsy nareo hoe olona efa zokiny be. Ny sarahan'ny sipa re ny dikan'izany ah. Sarahan'le sipa tena tiako be zay ah. Dia zay no mahatonga ny paoziko ohatran'io. Zay ary nenao. Sendra ny tenanay aza ianao zany ko. Dia mbola mandatsa foana moa ry neniko. Sa zao kosa le hoe faly amin'ny fahavoazan'ny sasany? Anatra ho anao zao e. Aza tonga saina ihany. Tadidio mbola ho mafimafy noho izao ny hahazo anao. Ok zay le sermona raneny fa tena makamo ah. Ny zavatra tiako izao dia ny laoka ny ataovy matsiro. Lasa adala ny zanako marina. Ary lasa tsy dia be teny anie ny malalako izany e. Angaha tsy salama? Salama tsara ka. Ka toa ohatry ny lasa hafahafa be mantsy ko. Sady tsy dia be resaka ohatry ny mahazatra. Eny e, Fanilo a. Hmm? Hitandry. Misy zavatra mahalasa ny saiko kely fotsiny akia ny tena marina. Hmm, tena manan'olana mihitsy ianao ka. Lazao hafa za anie vonona hanampy anao e. Efa hoe tsy misy ininona ho hafa ianao koa izany. Eny ary ko. Dia ahoana ny programa androany? Miankina aminao ihany io ko. Zao ary ny atao a. Vao lasa maraina mantsy ny vadiko e. Dia mankany amin'ny resto aloha tsika, dia any an-trano ialahy no matory androany alina. Izany ve? Ie. Ary tsy nampoiziko indray izany fanapahan-kevitrao izany a. Tena mety amiko anie izany e. Milay be akia izany ry Fanilo a. Dia ho sambatra indray izany aho androaniko. Ary tsy marary marina kay ianao. Toa nandihy be tampoka teo. Ka ilay zavatra nolazainao teo kosa akia tena iza no tsy ho faly amin'iny na mopera aza? Ha, ary andao amin'izay ary tsika izany handeha raha izany ko. Eny arako. Allô? Eny tompoko. Izy indrindra. Ah? Andriamanitro ô! Any amin'ny hopitaly hoe? Eny ary fa ho avy izao dia izao aho e! Ndre gaigy ianao, loza kosa izany. Ahoana Mama Faly e? Nahoana? Eh, inona ny zava-niseho e? Na za koa ary anie tsy nahalala an'izay zava-nisy e. Ny taty amin'ny hopitaly no niantso ahy dia io za tonga aty io. Oay, miantso anie itsy dokotera itsy izany e. Aleo eny aloha tsika. Andao ary e. Andao. Ary efa azo tsidihana kay Faly. Dia ahoana Rafaly a? Ahoana izao e? Zao sisa e. Zao hitanareo zao ko. Dia manao ahoana? Ahoana izao ianao ao? Ny vatako no efa somary matanjaka fa ny tarehako no tena marary ahy. An, fa tantarao anay aloha ny zava-nisy tena nahazo an'lah ty e. Izay mihitsy, tantarao aloha. Madame Fanilo e. Hum? Iza izany? Niaraka tany an-tranony mantsy izay omaly alina. Mitondra fiara mandeha any amin'ny faritra mantsy ny vadiny e. Ary efa lasa nandeha ny vadiny omaly maraina kanjo niverina tampoka tao ilay kary. Tsy lasa tampoka hono lery fa nisy olana amin'ny fiara e. Dia tratra tao izany lah? Izay no tena marina. Ty loza anao anaka. Dia ahoana hozy madame Fanilo ka? Tsy niteny niniana izy e. Sady tsy niaro akory na dia kely aza. Fa izy ve dia adala aminao e, an? Tsy ianao mihitsy ny hanimban'ny ny tokantranony. Eny e. Ataovy anatra ho an'ny sisa lesy izao Rafaly e. Izay lesy vao tena fay tanteraka Rahaja. Tsy hanao ohatran'ireny intsony aho. Tena hanova ny fiainana ihany koa aho manomboka izao ka. Hmm. Tsara izany. Ary andao tsika hivoaka ry Haja fa io ny mpitsabo mpanampy io hiditra io a. Eh, andao tokoa. Mahereza lesy ialahy Rahaja dia mirary soa an'lah. Mankasitraka letsy ry bandy akama. Izay aloha ry Haja. Eh, sitrana tanteraka aloha ity e. Mafy ny nahazo ahy hatramin'izay ireny. Eny e, fa ataoko anatra ho anah ireny e. Tena niova aho. Izay aho vao tena niova. Tsy toy ilay faly adalam-behivavy taloha intsony. Na neny koa aza tena gaga tanteraka mihitsy nahita ny fiovako an. Ny zava-dehibe indrindra dia ny fisaorana an'Andriamanitra satria Izy no anton'izao fiovako izao. Ho anao tanora izay miseho azy no voay, tandremo fa any aoriana any ianao tsy maintsy mbola ho fay. Voay! Tantara indray miseho nosoratan'i. Zaza tsy ampy taona. Ireto avy no nanome aina ny tantara. Eden Stella, Romina Miarina Fanahy, Anjara Mantriniaina, Nicolas Rabefitia, niaraka tamin'i Davidson Cédric. Nandray feo, Pitika afo. Nandrindra sy nanatontosa, Rima ny fanantenana.